Hitanao ry volana ry? Io e! Ohatran'io. Hitanao rehefa amin'ny alina maizina ohatran'izao dia ohatran'io volana io ianao. Manazava ny alina ko. Hitanao fifaliana foana, hitanao mahita volana dia mahafinaritra ohatran'izao. Ohatran'ny hoe fitiavana, ohatran'ny hoe ohatr'izao foana isika hatramin'izay. Nefa tamin'ny vao niaraka efa ohatr'izao. Efa firy taona aty aoriana mbola ohatr'izao foana. Jerenao ange ny hasoan'io habakabaka io e! Humm, manino? Miaraka amin'ireo kintana mamiratra mitsilopilopy. Eny e, ny kintana aloha mahafinaritra le à la belle étoile eny an-tokotokotany eny e. Dia hitanao io volana tomaratra feno hazavana manjopiaka? Ah, maninona? Ohatran'ny hatsaran'izy rehetra mitambatra ireo an! Ny fitiavako an'i Delphine atsy avaratra. Hay ve e! Tena efa firy taona tsika sy ianao zany niaraka fa tena miha mitombo foana ny fitiavako anao. Zany ve akia? Zany zany aloha a, hitanao zany e, za nanoratra tononkalo ho anao. Hoe mba henoiko, hoe mba henoiko. Nomaniko kely mihitsy ity ho anao satria fotoana anankiray koa ahafahantsika sy ianao miaraka lavalava ohatran'izao. Vakiko aminao ilay izy a. Ok ary e. Tsy mijery ianao fa mihaino Tsy mijery ahy. Ho anao ry olon-tiako. Ny fitiavako anao dia toy ny volana Ka rehefa miaraka isika tsy manana olana. N'iza n'iza mety hanolana Ny lalana miolakolana. Zao akia ry Clarella, zanaka bandy mivaha, ka raha mazoto ianao hanaraka ahy dia raiso ny tanana. Ah, zao tsara kely. Ah, tsara be poème nomenao anah. Andraso aloha, andraso aloha. Fa ahoana? PS Dox. Zay. Hitanao, aloha za mba hiteny, hitanao rehefa fety mifankatia ohatr'izao ny an'ny olona dia mifanolotra, misy fanomezana omena, misy tononkalo, ianao zao tsy mba manao anah an'izany mihitsy. Fa tianao nefa izany e? Ie. Ka ohatra hoe tsy tononkalo izao ny anah fa ny ahy izao mba ataoko ohatran'ny karazana slam ireny. Alefaso ary dia ataovy tsara be ary aingana. Atao tsara be? Vonona tsara an? Sary tedavy kely aloha le tony. Efa efa nof- ity manko efa saika hoe ataoko surprise fa ianao moa zany tonga aloha dia tsy maninona fa aleo mba ataoko aloha. Super, alefaso ary an. Azafady. Hum. Vonona ianao hihaino azy? Zakanao nga ny bala hazo raha milentika anaty vovo. Vovo kelin'i Bemarivo sa hiravaka Bemarary? Fa maninona ianao? Fa maninona? Ka mampalahelo be le tantara. Film fotsiny anie io fa tsy tena izy e. Inona ary? Ao ary e. Nareo efa tenenina foana koa fa aza mijerijery an'ireny intsony rehefa tsy mahazaka mijery an'ireny. Dia malahelo be mihitsy izany e. Ie. Tokony mba manao ohatr'izao tsika indray andro any. Manao ohatran'io ve? Dia tianao izao nefa? Tsara be izao. Sa hoe tsy tianao? Eny e, tiako ihany aloha ilay izy e. Fa ianao aloha ahiako sao dia hitomany any ianao dia lasa mampalahelo kely ohatran'izao anie dia tsy mety e. Ao tsy tomany intsony an? Any an? Tena mampalahelo be ity film ity. Zany hono dia mampitomany anazy. Tsy zavatra tokony mampalahelo zany akory ny film io fa tsy raha dia efa ty aminay teo e. Ataontsika sahala manao karaoke kely fa mazàna manao karaoke. Hainao ve ity ity aloha e? Le ohatran'ny ahoana io? Fa fa efa efa mandeha fotsiny ilay izy dia ho hainao azy moa ilay izy. Ao ary e. Ireo masonao manga. Porofon'ny fitia tanteliko. Toy ny volana nitranga. Anavaozanao ny heriko. Zato an'izany kabanga. Aleo tsika hanao karaoke kely a! Alefaso tonga alefaso. Ireo masonao manga. Manga manga be ny masoko. Toy ny volana mitranga. Mitrangatranga be le volana. Fa aiza ary nahitanao an'izany tononkira diso be izany e? Tohizo rangahy fa tsara be zany a! Alefa! Io! Tr-tr-tr-tr, tohizo! Ry volana ô! Volana inona zany lazainao zany? Mangatsiaka e! Mangatsiaka. Tena mangatsiaka mihitsy aloha izy a, tena. Tsisy akanjo mafana nga ianao? Tena adinoko fa ohatran'ny nafana be nge tamin'ny atoandro e. Oh, ndraso ary e, ndraso fa omeko anao ty. Zo, merci kia. Omeko anao ty ary. Ao, sady ty ngeza tsara aminao ty dia mafana tsara ianao. Zao. Merci, merci kia. Tokana kely dia amin'izay mafana. Tiako be. Tonga aty amintsika ny hatsiaka be any Chine. Mangatsiaka be an! Mba manao akanjo ba, manao akanjo ba! Andraso, mahita hevitra aho. Mandihy be ohatr'izany e! Alefa ambanimbany, ambanimbany, ambanimbany ihany! Tena mafana be mihitsy an! Ah, bonjour, tonga ihany ianao. Bonjour. Tonga ihany aho. Tonga soa. Mipetrapetraha ary, mipetrapetraha. Dia ahoana angaha embouteillage be mihitsy tany? Embouteillage be? Ie, embouteillage be mihitsy dia taraikiraiky kely aho vao tonga. Ay, lasa ry lova, ianao ohatry ny hitako reraka be izany. Sa ahoana? Tena reraka mihitsy aho ko, asa be, tena feno be mihitsy iny herinandro iny iny e. Ay, gaga be aho manko ohatry ny tara ianao androany. Tena miala tsiny re ah. Tsy maninona ka, Merci. tsy maninona. Dia ahoana rehefa avy eo izany ianao mbola handeha hiasa? Aa tsy miasa intsony angamba rehefa avy eo fa fa maka aina kely dia rahampitso indray. Aleo ary tsika sy ianao mba mandeha mivoaboaka kely avy eo rehefa Tsy maninona. Sao mety aminao? Mety, mety amiko. Tchim! Be koa izy. Coucou. Coucou chérie. Tsy tara e. Nao ça va akia fa za koa ange vao haingana no tonga e. Mipetrapetraha akia. Fa ambarako seza ndray. Eo e, eo. Dia ahoana? Nanao ahoana ny asanao tany? Eny somary Aleo, ao fa- ao fa karakaraiko kely ny andro koa fa mafana e. nahafinaritra ihany. Ao karakaraiko fa tsy maneno fa ny andro mafana. Ary ny anao nanao ahoana ny asanao tany? Lamindamako zavatra ny ody aloha koa, zavatra Saint Valentin izany ange lesy tokony miaraka lavalava isika androany e. Izay mihitsy. Dia inona daholo izany ny programantsika androany? Andeha tsika rehefa avy eo andeha hiantsena aloha. Dia dia mividy akanjo, mividy kiraro. Tsy adino ny mofo mofomamy an! Dia peratra. Dia mody. Zay. Dia ahoana, salama? Salama tsara, efa tsy andriko mihitsy an! Nahatongavan'ity andro anio ity fa kahitantsika sy elah. Tonga ihany ity ilay andro. Hay, todelo ianao ity fa feno be ny vavanao. Ao afaka kely. Afaka kely aloha akia mba tsy mba tsy takosina hita afa-baraka eny amin'ny mason'ny olona eny. Merci. Ok. Ho an'ny biscuit. Rehefa mihina biscuit sady maka. Inona koa ngala? Non, non, ça va fa vovokovoky koa fa. Hay, fafao. Ao aloha vetivety. Sosoka be ve? Taty aloha ty. Tananao. Hay. Taiza daholo ny partie ny vatanao andraisanao ny biscuit? Iny rehetra. Ao fa fa. Ok. Ok, aiza mihinana aloha fa rehefa avy eo indray. Teo an? Tiako. Ianao ka tsy hihinana? Aleo ianao ihany no mihinana fa misy misy Ahoana? biscuit kely ny tarehinao. Ao mba Fafanao. fafako kely, ao fafako kely ilay izy. Ay. Fafako kely. Zay mbola tsy afaka ihany? Atao amin'ny ilany. Ao. Voilà. Afaka? Efa tsy maninona intsony? Tsisy inona intsony tarehiko? Mety tsara. Mety tsara. Merci. Voky tsara. Tena natsiro, tena natsiro be, mankasitraka. Ny addition anareo tompoko. Oui, merci, merci. Ohatrinona hoy? 70 mille ariary. Ay. Aleo fa payeko aty daholo fa tsy maninona. Any e? Tsy maninona dia payeko aty aloha dia aterina ianao avy eo. Hum, tsy maninona. Eh. Tsy manahirana anao nefa? Ah, tsy maninona ka. Merci Tsy maninona aza. dia ty atao frais taxi. Ty frais taxi anao ty. Merci. Ty ataonao goûter. Any? Ah, Ataonao merci goûter ty. beaucoup. Any? Voky be aho zany. Tsara, tsara ange rehefa voky e. Ny addition nareo tompoko. Tsara tompoko. Aleo jerena ohatrinona marina ilay izy. 80 000 ariary ilay izy. Merci. Dia lasa aloha totalina e. Ny daholo moa no hanina teo? Za naka crevette dia naka jus dia mbola Crevette. niampy Dia inona koa? jus dia langouste. Langouste? Dia te adino nga ilay dessert teo? Hay dia nisy ohatry ny mousse au chocolat iny. Ny anà jus kely iray sy mofo dipaina tapany. Eh! Ianao daholo izany mandoa andrako. Ahoana, tianao ilay fotoana androany? Tianao? Tsara be mihitsy, tiako be ilay sakafo. Ah, Ataontsika amin'ny manaraka. Tsy haiko izay mety aminao foana, inona no tianao ohatra? Tiako izao an, raha ohatra hoe mandeha voaboaka kely tsika, efa ela be manko tsika sy elah tsy niaraka ela. Ohatra hoe any en province any. Mba mandeha kely, manao vacances kely e! Eny e, fa tsy maninona fa misy zavatra omeko anao izay. Ka? Ah, mitodika ary aloha fa tsy mahazo mijerijery fa atao surprise, mitodika ary. E ary. Dia rehefa miteny aho hoe mitodika izay vao mahazo mitodika. Any an. Ok. Tsy mahazo mitodika hoa aloha. Ao ary an, mahazo mitodika amin'izay ary. Mitodika ary aho. Oh! Mahafinaritra kely. Tianao? Ie, tsara kely ity izao. Ataoko eo akaikin'ny fandriana kely dia amin'izay aho mahatsiarotsiaro an'lah foana rehefa mahita an'ity voninkazo ity. Zany moa? Eny. Tiako. Tsara. Tsy misento izany a! Fa tena fitiavana be fa tena efa firy taona koa tsika sy ianao niaraka dia. Peratra rehefa jerena. Zay, fa tsy vitan'ny peratra ihany fa efa nanomana surprise be ho anao koa za androany. Inona izany? Mbola tsara noho ny peratra? Ah, mbola tsara noho iny peratra iny. Inona zao izany? Ah, lasa lasa ary akipio ange masondry e. Nefa aleo hihiratra ihany ka. Dia amin'izay tonga dia mba tiako hoe ho hitanao ilay izy. Vonona ianao? Kalo vetivety. Kalo, kalo. Vonona? Kopakopakena aloha za. Tsy dia tsy vonona. Kopakopaka amin'ity fa ity efa occupé. Ao. Ao ary. Ao ary. Dona kely.